Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Anombohana anazy toy ny mahazatra dia ny sary azo tamin'ny zanabolana. Mbola mitoetra ato atsimon'ny Nosy aloha izany ireto tangoron-drahona ireto hitantsika amin'izao sary izao, hatrany amin'ny tapany atsimon'ny lakandrano Mozambika izany misy azy. Ato anatin'ny 2 andro dia saika mbola mipetraka hatrany ao atsimon'ny Nosy izy izany. Vokany dia mbola mijanona ho mafana aloha ny andro amin'ny ankapobeny izany, saika manerana ny Nosy. Mety misy ny zavona maraina ao anatin'izay. Fa manomboka ny alarobia kosa dia mahazo vahana kely indray izany ny tsokana avaratra aza. Vokany ihany koa dia mety hisy fidinana ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo iny mandritry ny tapany faharoa amin'ity herinandro ity izany. Raha ny toetr'androntsika ary ho an'ny rahampitso vao maraina no jerevana dia misy ny tandrivindrahona mety mipetraka any amin'ny faritr'i Vatovavy sy ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana ary koa ny distrikan'i Taolagnaro any. Ho an'ny afovoan-tany kosa indray dia misy ny zavona vao maraina izany ho an'ny afovoan-tany voakasika an'izay Analamanga, ny faritr'i Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i Mania ary ny any amin'ny faritr'i Mahatsiatra Ambony any. Ny ambiny dia anjakan'ny masoandro tanteraka. Ho an'ny rahampitso tolakandro dia misy ny orana tandrivindrahona andrasana mety hitranga any amin'ny morontsiraky ny Manoro, torak'izay koa ny any Vatovavy sy Fitovinany. Mety misy hatrany izay ho an'ny Ambilobe sy ireo distrika manodidididina azy. Mandrahondrahona kosa ny andro any amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara, mandrahona mitsitokotoko any afovoan-tany. Ny morontsiraka andrefana kosa indray dia mibaliaka tanteraka ny masoandro. Raha ny maripana vinavina ho an'izay rahampitso izay, ny ambany indrindra aloha dia mbola hatrany amin'ny 6 degre ny vinavinaina any amin'ny faritr'i Vakinankaratra any, ny ambony indrindra kosa ho any afovoan-tany dia eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 26 degre celsius ny maripana vinavina. Ho an'ny morontsiraka kosa indray eo amin'ny 28 ka hatramin'ny 31 degre celsius ho an'ny ilany atsinanana, ary torak'izay koa ny any amin'ny ilany andrefana, 28 ka hatramin'ny 34 degre celsius izany ny maripana voavinavina amin'izay rahampitso izay. Ho an'ny andron'ny alarobia kosa indray dia somary efa mipetraka tsikelikely ny avaratra azy araka ny efa natsidika teo. Vokany dia misy ny orana malefaka na miendrika tandrivindrahona izay ho an'ny amorontsiraka atsinanan'ny Anosy iny, ary ny any amin'ny afovoan-tany kosa mety mbola misy hatrany aloha ny zavon-tany izany ho an'ny maraina amina faritra feno ala na misy tendrombohitra no tena mety maina izay. Ny ambiny kosa dia maina tanteraka ny andro. Raha ny maripana voavinavina ho an'izay andron'ny alarobia izay dia eo amin'ny 24 23 eo ny afovoan-tany, izany hoe misy fidinana izany ny maripana ambony indrindra, ny ambany indrindra kosa no miakatra kely raha mitaha amin'ny andron'ny talata. Ho an'ny ilany atsinanana dia midina ihany koa izay maripana ambony indrindra izay, ny any amin'ny ilany andrefana kosa nefa miakatra ny maripana ambony indrindra, tafiakatra hatrany amin'ny 33 degre ho an'ny morontsiraky ny Menabe, torak'izay koa ny any amin'ny morontsiraky ny Boeny sy ny any amin'ny morontsiraky ny Sofia any izany. Hamaranantsika azy ny andron'ny alakamisy, misy hatrany ny orana ho an'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy, mandrahondrahona na mandrahona mitsitokotoko ny andro ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny ilany andrefana kosa mibaliaka tanteraka hatrany ny masoandro. Ny maripana ao anatin'izay dia tsy dia miova firy aloha izany raha mitaha amin'ny andron'ny alarobia, eo amin'ny 24 25 degre celsius eo ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana kosa 27 ka hatramin'ny 31 degre celsius. Ny any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy kosa misy fiakarana miakatra hatrany amin'ny 33 degre celsius ny vinavina amin'izay andron'ny alakamisy izay hatrany. Izay ny météo-ntsika tamin'ity anio ity. Rahampitso indray fotoana manaraka, veloma.